Manolotra ny arahaba tompoko. Raha hitantsika amin'ny sary azo avy amin'ny zanabolana izao dia misy an'ity rindrin-drahona ity ato atsimon'i Madagasikara izay hivinavinaina hiakatra ary hanome rotsak'orana ho antsika any amin'iny morontsiraka atsimo atsinanana sy atsinanan'i Madagasikara iny raha ho amin'ny rahampitso izany. Etsy ankilan'izay ihany koa dia hisy fidinana misongadina be ny maripana ambony indrindra ho antsika eto amin'ny afovoan-tany sy any amin'iny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iny amin'ity faran'ny herinandro ity. Raha mahakasika ny any an-dranomasina kosa indray dia hery alohan'ny ranomasina izany any amin'ny morontsiraka atsimon'i Madagasikara iny manomboka eto Amorondava ka hatrany Taolagnaro any satria misy alin-drano vaventy mety ho tafiakatra hatrany amin'ny 3 ka hatramin'ny 3,5 metatra raha ho amin'ny rahampitso izany. Mila mitandrina hatrany izany ny mpampiasa ny ranomasina any amin'iny morontsiraka atsimon'i Madagasikara iny rehefa mivoaka miandriaka. Andao hojerentsika amin'ny antsipiriany ary ny vinantetry ny andro amin'ny rahampitso maraina. Hahazo orana tandrifin-drahona ny aty amin'ny morontsiraky ny faritra Androy sy Anosy, torak'izay ihany koa morontsirak'i Vatovavy Fitovinany mipaka hatrany amin'iny manodidina ny Mahanoro iny. Andrahona na arahana erikerika manify moa indraindray ny aty amin'ny manodidina ny Marolambo, Anosy Be An'ala, ny ilany atsinanan'ny Amoron'i Mania sy Matsiatra Ambony ary any amin'ny manodidina ny Ifanadiana any izany. Ny faritra sisa rehetra kosa dia saika ho maina aloha ny andro amin'ny ankapobeny. Raha ho an'ny tolakandro kosa indray dia azo orana tandrifin-drahona hatrany aloha ny aty amin'ny faritra Atsimo Atsinanana, Vatovavy Fitovinany, ny faritra Atsinanana, Mangoro ary ny ilany atsinanan'ny Matsiatra Ambony. Ny alina kosa no mety hahazo an'izay orana tandrifin-drahona izay isika aty amin'ny manodidina ny Alaotra, Analamanga, ny ilany atsinanan'ny Itasy, Vakinakaratra ary Amoron'i Mania. Andrahona kosa ny faran'ny tolakandro na ny alina moa izany any amin'ny faritr'i Melaky, ny tapany avaratry ny faritr'i Menabe, Boeny, Betsiboka, Bongolava ary ny ilany andrefan'ny Itasy, Vakinakaratra ary Amoron'i Mania izany. Ny faritra sisa rehetra kosa dia vinavinaina ho maina tanteraka mihitsy ny andro amin'ny ankapobeny. Raha mahakasika ny vinan'ny maripana, raha ho amin'ny rahampitso izao dia manodidina eo amin'ny 7 ka hatramin'ny 11 degre eo ny ambany indrindra ho an'ny afovoan-tany, raha toa kosa ka 17 ka hatramin'ny 20 degre eo ny maripana ambony indrindra. Morontsiraka atsinanan'ny Nosy ihany koa dia saika hisy fidinany aloha ny maripana ambony indrindra, ny manodidina eo amin'ny 16 ka hatramin'ny 24 na 26 degre eo izao ny maripana any amin'iny morontsiraka atsinanan'i Madagasikara iny. Raha toa kosa ka eo anelanelan'ny 16 ka hatramin'ny 31 degre eo izany any amin'ny morontsiraka andrefan'ny Nosy iny. Manainga hatrany amin'ny 32 degre moa izay maripana ambony indrindra izay ho antsika any amin'ny manodidina ny Antsohihy any. Dia izay indray ary ny vinan'ny toetry ny androntsika tompokolahy sy tompokovavy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko!